Iraitsika amin'ny firana fanampiny fahinana amin'ny telopolo. Anio alahady fafito amby roapolo ny volana Desambra, alahady manaraka ny Krismasy ary alahady ny fiantsona ihany koa. Anio no alahady farany amin'ity taona roapolo amby roa arivo ity izay amaranantsika ny fandiniana ny lohahevitra hoe manaiky an Jesoa Mesia ny mino. Manambahiny isika riava koa dia mandalo eto amintsika ireto mainty milaly avy ao amin'ny afia na akon'ny fifoazana FJKM antseranana fahazavana andray anjara iry izy ireo anatin'izao liturjia izao. Andeha ridera sy anome voninahitra an'Andriamanitra isika riavako amin'ny alalan'ny famakitsika ny salamo. Ny salamo fahavalo amby telopolo amby zato no iombonantsika rehetra ny famakina azy. Salamo fahavalo amby telopolo amby zato ary toizantsika amin'ny firana fanampiny fahatelo ambin'ny folo izany fiderana an'Andriamanitra izany. Andeha iombona amin'ny mpanao salamo isika manao hoe: idiranao amin'ny foko rehetra aho, eo anatrehan'ireo Andriamanitra no ankalazako anao. Ivavaka manandrify ny tempolinao masinao, ka iderany anaranao no ny famindrampo sy ny fahamarinanao. Fa efa nomenao voninahitra ny teninao ho ambonin'ny anarana rehetra. Tamin'ny andro nitarainako dia namaly ahy ianao, nomenao fahasahiana aho ka nisy hery ny fanahiko. Jehova o,
idiranao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany, fa andreny teny vavanao izy. Eny hirany amin'ny lalàn'i Jehova izy, fa lehibe ny voninahitry Jehova, fa na dia avo aza dia mijery ambany toetra, ary ny mpiavonavina fantany eny lavitra eny. Na dia andeha eo amin'ny fahoriana zao dia mamelona ianao, aninjitra ny tananao hanohitra ny fahatezeran'ny fahavaloko ianao, ary hamonjy ahy ny tananao ankavanana. Jehova no ahatanteraka ny amiko, Jehova mandrakizay ny famindramponao, aza mahafoy ny asa ny tananao. Amen. Mirafirambaoba uani Jehova ritani, mirafirana uani Jehova diambara hambara wamine tendelisa lekunina ini. Mirafirambaoba uani Jehova ritani, mirafirana uani Jehova diambara hambara wamine tendelisa lekunina ini. Vavaka isika midera sy manome voninahitra ny anaranao izay ry Jehova Andriamanitra eo. Ianao izay mijery anay na dia ambony fipetraka aza dia miondrika mijery anay ety ambonin'ny tany. Ary izany fitiavanao anay izany no anton'izao fiderana sy fanomezam-boninahitra tanterahanay fiangonana izao. Isaoranay ianao nahafahanay nankalaza ny Krismasy tamin'ny mpifaliana ka nandraisanay an Jesosy Kristy ho an'ny olona rehetra. Ankehitriny izay mbola nitantaninao ihany koa ka na dia misy aza ny orana sy ny rivotra mitsoka, ny toetrandro izay azo lazaina ho ratsiratsy ihany dia tsy velanao tafajanona tany an-tranontany izahay, fa afaka miombavaka manome voninahitra anao Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, koa dia raisy tompo ny haja sy ny saotra ny dera izay asandratray ho anao famendrika ho anao izany. Manatanteraka izao fanompoam-pihavahana izao izahay, ka dia manatrehanay amin'ny alalan'ny fanahinao masina mba tsy ho zava-poana ny fivoriana eto, mba handraisanay zava-tsoa avy aminao amin'ny alalan'ny teninao, ary ny sakramenta izay atolotra ny zanaky ny fiangonana ihany koa
handraisan'ny fanahy masina ka tonga azy ho zanaka ao Andriamanitra noho ny amin'ny Jesosy Kristy mpamonjy anay. Homariky ny fiombonanay fiangonana manome voninahitra anao dia indry ombonanay ilay vavaka nampianarin'i Jesosy Kristy anay manao hoe rainay izay ny an-danitra ho amasinina ny anaranao ho tonga ny fanjakanao atao any sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra meo anay ny anasaza ao anay ary mamelà ny elokay tahaka namelana izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy manafanay amin'ny ratsy fa anao amin'ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mahazo toerana ianareo ry havako. Iaraka maka ny teny zany dia hitantsika ao amin'ny Jeremia toko voalohany andininy fahaefatra ka hatramin'ny fahafolo. Jeremia toko voalohany andininy fahaefatra ka hatramin'ny fahafolo. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga tamiko ny teny Jehovah nanao hoe hatro ny fony ianao tsy mbola noforoniko tao an-kibo no efa fantatro, ary hatro ny fony ianao tsy mbola teraka no efa no amasinika sy notendreko mpaminany ho an'ny firenena. Ary hoy kosa aho, indrisy Jehovah Tompo, indry tsy mahay mandahatra teny aho fa mbola zaza. Fa hoy Jehovah tamiko, aza manao hoe mbola zaza aho fa andeha amin'izay rehetra andrahako anao ianao, ary izay rehetra andidiko anao no ambaranao. Aza matahotra azy ianao fa momba anao hamonjy anao aho, hoy Jehovah. Dia nanindrotra ny tanany Jehovah ka nanindry ny vavako, ary hoy Jehovah tamiko, indro efa nataoko tao am-bavanao ny teniko, ary indro aho manendry anao izao andro anio izao, ka napahefana amin'ny firenena sy mifanjakana, hanombotra sy anjera sy andrava sy androdana, ary anorina sy amboly. Ary tonga tamiko indray ny tenin'i Jehovah nanao hoe, ry Jeremia, inona izao hitanao izao? Ary hoy izao, rantsan-kazo mahatsiaro no hitako. Dia hoy Jehovah tamiko, marina ny ahitanao azy, fa mahatsiaro aho mba hatateraka ny teniko. Amen. Mbola ity vaky teny. Mbola ho tohizantsika amin'ny famakiana ny tenin'ny soratra masina. Izany dia ho hitantsika ao amin'ny bokin'ny Romanina toko faha 12, raisiny ao amin'ny andinin'ny fahafito ka hajanona amin'ny andinin'ny faha 15. Romanina toko faha 12, raisiny ao amin'ny andinin'ny fahafito ka hatsahatra amin'ny faha 15. Ho vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ahoana ary izay ho tadiavin'ny Israely dia tsy azony, fa ny voafidy ihany no ahazo izany, fa ho amafina kosa ny fonony sisa, araka ny voasoratra hoe, Andriamanitra efa nanome azy fanahy, sondritory sy maso tsy ahita, ary sofina tsy hare mandrakandroany. Ary hoy Davida, aoka ny latabany ho fandrika sy ho tonta, ary ho tafitohina ary fahatafitohinana sy ho famaliana azy. Aoka ny masony ho jamba tsy ahita, ary aoka hamoka mandrakariva izy. Dia hoy izao, sao dia tsy tafitohina ho lavo aneny Israely, sanatria izany fa ny fahatafitohinana no mahatonga famonjena ho an'ny jentilisa mba hampialona azy.
ary raha ny fahatafitohinana no tonga haren'izao tontolo izao, ary ny enenany no tonga hareny jentilisa, maika fa ny fahafenony. Fa ianareo jentilisa no itenenako, koa satria apôstôly ny jentilisa aho dia mankalaza ny fanompoko. Raha mba misy fahazahoako ampialona ireo mifanampantsina amiko mba hamonjeko ny sasany aminy, fa raha ny fanariana azy no fampihavanana izao tontolo izao, tsy ho fitsanganana amin'ny maty fa ny fandraisana azy. Amen. Mbola hotohizantsika ny vakiteny. Izany dia ho hitantsika ao amin'ny filazantsara ny Jesosy Kristy araka ny Matio toko 4 ny 1 ny 12 ka hatramin'ny 17 dia hitsangana ny fiangonana. Ovakina amin'ny anaran'ny Tompo. Ny nakanesany Jesosy tany Galilia. Ary noho ny reny Jesosy fa efa voasambotra jaona dia lasa nakany Galilia izy. Ary noho niala tany Nazareta izy dia nakany Kapernaum, izay ao amoron-dranomasina, ao amin'ny zaratany ny Zebulona sy Naftaly. Ka noho natao izy mba hatateraka izay nampilazany Isaia mpaminany hoe: ny tany ny Zebulona sy ny tany ny Naftaly, ao amin'ny tany amoron-dranomasina ao andafin'ny Jordana, Galilia, tany ny jentilisa. Ny olona izay nitoetra tao amin'ny maizina dia nahita mazava lehibe, ary izay nitoetra tao amin'ny tany aloko ny fahafatesana no nipisahany fahazavana. Ary tamin'izany andro izany dia nanomboka ny toroteny Jesosy ka nanao hoe: mibeba ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Afaka antsika tompoko. Endry Andriamanitra rainay, rainay amin'ny alalan'i Jesosy tomponay. Tanteraho aminay ary ny teninao manao hoe: tsy ny mofo ihany ny veloman'ny olona, fa ny teny izay laoky ny vavanao. Kehitriny ary Tompo, izany teninao vita amin'ny teny malagasy, ka azahoanay mandinika ary mampiantra an'izany ngataka amin'ny fanahy masina izay ho anay izao, mba tsisy hiala maina fa samy hazo ny teny masinao izany, ary azahoanay mampiantra amin'ny fiainanay. Gataka koa fanahy masinao izany ho an'izay tondra ny teninao, ka dia ny teninao tokoa ny afara tokoa no ambarany aminay, dia anaran'i Kristy Jesosy no ankatanay izany. Amen. Ho aminao izay malalan'Andriamanitra sady voantso ny masina, ho aminao ny fahasoavana mba ny fiadanana avy Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Ny bokin'i Jeremia toko 2. Ny alahady farany amin'ny taona natao hoe alahadin'ny fiantsony. Le fiantsony resahana eto eo dia le ataonareo hoe vocation, fotoana fanorantena famalina ny antson'ny tompo. Ny mpaminaminy dia olomboantso koa.
olomboaositra araka ny resantsika hoe Kristy na Mesia zany mpaminany zany. Eto dia fiantsonan'ny Jeremia ho mpaminany no akatsika hafatra ifampirezatsika. Dikana anarana hoe Jeremia dia naoron'Andriamanitra na natsangan'Andriamanitra, établi par Dieu. Zay ny dikana anarana hoe Jeremia. Ahoana ny ilazana fa mpino voantson'Andriamanitra isika, ny mpino voantson'Andriamanitra, zay no afatra ifampirezatsika. Ny voalohany dia voafidin'Andriamanitra ho iraka, voafidin'Andriamanitra ho iraka. Nde vakitsika ny Jeremia toko voalohany, ny andinin'ny faefatra sy ny fahadimy, vakitsika ary tonga tamiko ny tenin'ny Jehovah nanao hoe hatry ny fony mbola foroniko taoniko dia efa fantatra, hatry ny fonana mbola tsy teraka no efa masiniko ka mitendreko mpaminany ho an'ny firenena. Voafidin'Andriamanitra ho iraka. Andriamanitra mahafantatra ny zavatra ny foronina. Io Andriamanitra zany tahaka atsika mahay zavatra. Ny olona mahay manamboatra fiara, hainy daholo ny anaran'ny piesy ao amin'ny fiara ao, ny toerana, ny ilana azy, tsy misy mifamadiky ireo. Tahaka izany koa Andriamanitra. Zay mahatonga azy mijery amin'ny teny amin'ny Jeremia hoe mbola tsy niforoniko ary anao efa fantatro. Zay le création na invention zay zany raha vao mamorona zany ny olona anankiray dia mahafantatra hoe ilaiko amin'izao ty pièce ty, anamboarako amin'izao ty fiara ty, anamboarako amin'izao ty zaridainako ty, asiko an'izao eto, manao an'izany daholo sika. Zay mihitsy ny sary ataon'Andriamanitra hoe alohan'izy amorona efa fantatra ny ampiasana azy. Ary zay le fifidian'Andriamanitra zay. Mbola tsy teraka anao dia efa anao masiniko ozy izy ho mpaminaminy. Ny fahafantarana dia midika mitarika mankana amin'ny fanamasinana ny fanokanana. Ny fanokanana dia mitarika ho amin'ny fanendrena. Zay midika ny hoe fantatra ianao, no amasinika ianao, nitendreko ianao. Zay zany le Andriamanitra. Misy olona zany efa atokan'Andriamanitra, voafidiny amin'ny asa zatsy fanompoana izaroa amin'ny fotoana rehetra. Atranakibon-dreniny io, fa le aty ivelany zany efa fanamafisana. Le ataon'ny pastera manokana anao dekona, manefa anao mpiandraikitra, mandefa anao karakara sampana, fanamafisana iny. Fa io hatramin'ny anao mbola kely dia efa apetrik'Andriamanitra hoe ranona ho zao, ranona ho zao, ranona ho toy izao. Zay le voafidin'Andriamanitra, voantson'Andriamanitra izy amin'izay lafin'izay. Ary tsy miankina amin'ny taona, tsy miankina amin'ny fahaizana rehefa Andriamanitra ny eo. Vakitsika hoe ny andininy fahaenina sy ny fahafito. Ary kosa indrisy Jehovah Tompo, ino tsy mahay mandahateny fa mbola zaza. Fa ho Jehovah tamiko, aza manao hoe mbola zaza fa andeha amin'izay rehetra nirahako anao ianao, ary zay rehetra nidiko anao no ambaranao. Jeremia niadivatra zany tokotokony eo amin'ny 14 taona eo Jeremia. Tena kely zany ozy izy mpaminany zavatra andraikitra sarotra makadira andraikitra olo-maositra. Tsy mahay mandahateny ozy izy zay le hoe sady eo le taona, eo le fahaizana. Ny fifidian'Andriamanitra dia tsy miankina amin'ny fahaizanao na amin'ny taonanao. Dia zay mahatonga aza manao hoe mbola zaza. Zay no manahirina foana rehefa mpitandrina tanora ny rahana dia miteny foana le indrindra fa nambanimbany votra aminy. Ianao manko anaka ozy izy, efa miteny hoe anaka izy amin'ilay pastera, ray aman-dreny ara-panahy fa ianao zanakay amin'ny fiarahamonina. Efa tsy dia iaino an'ilay pastera izy dikan'izay fa zanany koa io. Dia manahirina le maniraka amin'ilay pastera tanora rehefa manao an'izay le olona. Ka eto zany hoe tsy mahazo manao hoe mbola zasy ianao, tsy resaka taona ny fifidian'Andriamanitra, tsy resaka fahaizana, fa Andriamanitra dia mifidy tsotro zao amintsika rehetra. Ka za manao an'izany izy fa zany iny maniraka anao hoe izay andidiko anao ihany no ambaranao, fa tsy ny fahaizanao io,
tsy ny abenao io, tsy ny atsara-mitarenao io, fa inona no ambarako aminao, inona no anirako anao. Andriamanitra mandidy ny fiantsona dia manala mitahotra izay voantso no omban'Andriamanitra, ary tsy vitan'izany fa manome garanti izy rehefa mifidy anao. Andininy fahavalo hoe vakitsika, aza matahotra azy ianao fa momba anao hamonjy anao. Le Andriamanitra momba tsy momba fahatany fa momba mba hamonjy. Misy manko ry havana ny olerahan'Andriamanitra fa hiarahana ho an'ny fahaverezana, atosina ho an'ny fahafatesana, fa ianao rehefa ny fidiny miaraka aminao izy mba hamonjy anao. Zay ny dikany hoe momba anao hamonjy anao, tsy momba anao amin'ny fahafatesana fa momba anao hamonjy anao. Zay le Andriamanitra ny safidy atsika, zay le Andriamanitra miahtsika. Le fiantsona zany dia mifidy Andriamanitra rehefa hiantsolona, manendry amin'ny toerana maro samihafa, amin'ny fanompoana, amin'ny tokantrano, amin'ny zavatra maro samihafa. Ary zay no lazainy Romanina teo, ny Romanina 1:10. Gaga i Paul hoe maninona reto jiosy reto, tsy mety mahay mihaino mihitsy natoriana teny ary. Paul ihany ny mamaly. Vakitsika ny Romanina 1:17. Romanina 1:17. Ahona zay ny tadiavin'ny Israely tsy azo, fa ny voafidy ihany no azo izany, fa no amin'ny fisina kosa ny fony sisa. Maninona miaraka eo ihany ianao tsy natsiaro antso. Manazavy Paul hoe ny voafidy ihany no mahazo an'izany. Misy lamina petrak'Andriamanitra, fifidian'Andriamanitra hoe ranona manao fanompoana ohatran'izao, ranona manao fanompoana ohatran'izao, ranona mpitandrina, ranona dekona, ranona mpihira, ranona mpiteny, ranona zao. Zay miteny Paul resany hoe ny voafidy ihany no mahazo izany. Ny Korintana voalohany 1:20 jerentsika mikisaka miankavia avy amin'ny Romanina io, miankavanana avy amin'ny Romanina. Mbola mafisin'ny Paul io amin'ny Korintana voalohany 1:20, io fiantson'Andriamanitra io. Fifidian'Andriamanitra io tsy miankina amin'ny tsikolombelona. Korintana voalohany 1:20 manomboka amin'ny 4:20, 4:20 ka hatramin'ny farany. Korintana voalohany 1:20 4:20. Vakitsika, fa hevery ny fiantsonanao rahalahy, fa tsy firy ny olon-kendry araka ny nofo, tsy firy ny olona mahery, tsy firy ny avorazana, fa ny adala amin'izao tontolo izao ny fidin'Andriamanitra ampahamenatra ny endry, ary ny malemy amin'izao tontolo izao ny fidin'Andriamanitra ampahiriny, ary ny ivarazana amin'izao tontolo izao sy izay fanevateva ny fidin'Andriamanitra dia atao tsy misy aza mba hahafoana ny misy, mba tsy hisy nofo azo mirehireo natren'Andriamanitra, fa avy aminy nanaovana anareo ao amin'ny Kristy Jesosy izay nataon'Andriamanitra fahindrena sy fahamarinana sy fahamasinana ary fanavotana ho antsika, mba araka ny voasoratra hoe zay mirehire aoka Jehovah ndre. Tsy resaka hoe za endry sage na filozofa, tsy hoe za sarangambony, tsy zay ho Paul, tsy hoe za no mahery miasa. Fifidian'Andriamanitra io, na malemy ianao, na matanjaka ianao, na sarangambony ianao, na mihevitenao sarangambany ianao, na mihevitenao tsy misy azy ianao, hitan'Andriamanitra foana ianao. Ary zay le hafatra, Andriamanitra ny manendry, Andriamanitra ny manamarina, Andriamanitra ny manamasina, Andriamanitra ny manavotra, ka tsy za no zava-dehibe fa le Andriamanitra miantso. Ny fifidian'Andriamanitra atsika zany dia araka ny sitrapony, tsy nijery atsika izy hoe manahoana moa io olona eo, fa Andriamanitra dia mifidy sy miantso. Zany nge dikana ao dikan'izany hoe tranam-boka zany, mbola tsy misy endrika ane zany, mbola vongan'ny raha zany, dia efa mifidy Andriamanitra. Ny tiana resana amin'izany dia hoe tsy miankina amintsika io, na toerana misy atsika io, na zava-bita atsika, fa zay le hoe fitiavan'Andriamanitra
miantso atsika ka mety ezy ianao antson'Andriamanitra fa ianao ny fidiny ho zanany. Fa amin'ny zavatra faharoa amin'ny Jeremia tsy hoe nimpino voantson'Andriamanitra dia nofidin'Andriamanitra ihany ho iraka, tsy hoe nifidiny ho iraka ihany fa nomeny ny tenin'Andriamanitra, nomeny ny tenin'Andriamanitra. Sokavantsika ny ilay Jeremia teo na ny Jeremia toko voalohany amin'ny 7 sy ny 10. Jeremia toko voalohany andininy 7 sy ny 10. Vaky itsika ary. Dia naninditra amin'ny tanan'i Jehovah ka nanindry ny vavako ary izy. Eny rehefa nataoko taom-bavako ny tenina. Anampahefana amin'ny firenena sy ny fanjakana. Anongotra sy anjely, andrava sy anjo, ary anorona sy ambola. Andriamanitra zany rehefa nifidy ianao, efa zava-dehibe zany, fa omeny ny teniny. Jeremia rehefa voafidy na mitsona na mpaherezina ny raha, nomena zavatra tokana ny tenin'Andriamanitra. Nanendry ny vavako Andriamanitra, ino rehefa nataoko am-bavanao amin'ny teniko. Tsy ny olona rehetra ny mahazo ny tenin'Andriamanitra, tsy ny olona rehetra no hitoera amin'ny tenin'Andriamanitra, fa zay voantso aminy. Ary rehefa voantso ianao, ataony am-bavanao teny. Ny hoe vava dia midika sakafo, tafiditra ao aminao le teny. Ny hoe vava koa dia midika fitenenana, natao hiteny ianao, anambary ianao, natao hiinona amin'ny tenin'Andriamanitra ianao, ka ilaza hoe tsy ny mofo aminy veloman'ny olona fa ny teny rehetra lokon'ny vavin'Andriamanitra. Fa misy olona tsy anderany io tenin'Andriamanitra io, fa ianao no anderan'izany, tahaka ny Jeremia hoe ino rehefa nataoko am-bavanao amin'ny teny ka voatendry ianao. Tafiditra ao anatsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Io ihany mivoaka amin'ny olona arakaraka ny habetsaka ny ampidirinao ihany no voakanao e. Io raiky potsotra io. Zay ampidirinao ihany no voakanao ao. Dia izay marina dia marina izay amin'ny zavatra rehetra. Rehefa misotro toaka be ianao moatra ny laninao dia ina no voakanao rehefa avy eo mandoy ianao. Dia toaka ihany no voaka eo fa tsy hoe pêche na vomanga koriny. Raha voky ny tenin'Andriamanitra amin'ny olona dia ny tenin'Andriamanitra no voakany eo. Raha vokisa amin'ny devoly zavatra hafa amin'ny olona dia teny ratsy no mivoaka eo. Inona no betsaka ao anatinao ao, zay aminy voaka eo. Ka nampidin'Andriamanitra teo amin'ny Jeremia miteny dia mba hanambara amin'ny teniny Jeremia. Io tenin'Andriamanitra io teny manana fahefana misehatra rehetra, hery miady, mandrava, manongotra zay rehetra tsy nambolen'Andriamanitra. Amin'ny tenin'Andriamanitra io nongotana azy. Manjera ny faharatsiana rehetra, mandrava ny sakana rehetra, mandrava ny efitrefitra rehetra, efitry ny faharatsiana, efitry ny fandrafiana, efitry ny fankahalana, zay le hoe manongotra, manjera, mandrava ary mandrodana ny manda rehetra mampisaraka ny hevidratsy rehetra, ny fanorenana rehetra nataon'ny Satana. Ankehitriny izao, faran'ny taona zao, ianao omena zany teny zany, arodamy, ongoty, ario, azerao, zay rehetra tsy mety hatr'izay, nentin'ny fahazaran-dratsy rehetra amin'ny tokantranonao, amin'ny toetranao, amin'ny fiarahamonina, amin'ny toeram-piasanao, amin'ny fitantananao. Irahan'Andriamanitra ianao rehefa nomeny teny, manongotra, manjera, mandrava, mandrodana. Inona ny tokony mbola harodana, inona ny tokony mbola ongotaka ato anaty fotoana izao ry abana, zay malady ny fiantsoana izao. Ary rehefa manongotra, mandrava, manjera, mandrodana dia tsy maintsy mamboly. Misy maky ny olona mba manjera ihany fa tsy mamboly, manorina zava-baovao, manorina fiarahamonina vaovao, manorina fihavanana vaovao, manarina ny lavo, manarina ianao. Fotoana fanarenana izao, anariny fiainanao, areny ny fiainan-janakao, areniny. Dia mambole zavatra vaovao. Mila ambolena ny tsara. Ny zavatra tsara manko kenakenaina. Ohatra ny zaridaina ny antsika ty. Ny ahidratsy moa mila kolokoloina sa tsy mila? Mila zezika sa tsy mila?
fa raha mamboly voankazo anao, mamboly anana anao, mamboly zavatra tsara anao, mila zezika sa tsy mila zezika, mila vaina sa tsy mila vaina, mila kenakenena zay le mila mamboly ny zavatra tsara, mila amboleny, mambole fihetsika vaovao, mambole fiteny vaovao, mambole fijery vaovao, mambole fikasana vaovao. Ny zavatra ratsy mora maniry, ka tsy vitany hoe diovina amin'ny tokotany ka tsy ambolenao zavatra, tsisy dikany nanao diovanao azy fa inona ny maniry eo? Ay dratsy. Fa ambolena zavatra tsara vao maniry, zay vao misy dikany ny fiasanao ny taninao. Na madobengy ianao tsy maintsy mamboly, fa tsy hoe madobengy dia janoneo. Zay le hoe manorina sy mamboly tsika. Misy hery miabo mampandroso, manorina manangana ny tsara, manarina ny lavo, mamboly zava-baovao. Ary zay le atao hoe mazava tenen'ny Matio amin'ny Matio 4:4. Matio 4:4. Matio 4:4 na andininy 220 sy ny 720 vakitsika. Matio 4:4 andininy 220 sy ny 720. Ny olona zay mitoetra ao amin'ny maizina dia mahita mazava lehibe, ary zay mitoetra amin'ny aloko ny fahafatesana no mpisahan'ny fahazavana. Ary amin'izany andro izany dia hanomboka ny toroteny Jesosy ka na hoe mibebahy ianareo fa efa akaiky ny fanjakana. Ny olona mitoetra amin'ny maizina izy manjary mahita mazava satria ianao ny rahana anorina sy amboly. Io mazava io zany iaina amin'ny olona rehetra. Misy olona tsy mahatsapa hoe maizina izy. Amin'izareo mpanao fiaramonina na filozofa dia misy natao hoe caverne de Platon. Le olona mipetraka amin'ny maizina be anaty lavaka ao dia mazava kely vary ambony ary ny hitany dia hitany eo ny tandindony, everiny efa iny le zavatra tsara, everiny efa iny ny tena sariny. Rehefa mivoaka mazava izy vao tena gaga mipendrapendrana ve tsy ohatran'izao le izy. Zany hoe misy fahazavana kely tsy ampy any amin'ny oloka, mila miakatra amin'ny mazava kokoa izy, dia ny tenin'Andriamanitra izany. Ary zay mahatonga ny Jesosy ny voalohany asa dia mitory teny. Ny tory teny Jesosy rehefa manomboka ny asany tsy fasitranana akory mandeha aloha, fa tory teny aloha nataon'i Jesosy. Bebahy ianareo fa efa akaiky ny fanjakana lanitra. Ka amin'ny olona dia nomen'Andriamanitra amin'ny teniny rehefa ny fidiny. Mbola manamafy an'izany ny Hebreo 4:4. Any amin'ny fanampara amin'ny testamenta vaovao any misy ny Hebreo alohan'ny Apokalipsy. Hebreo 4:4 ny amin'ny 2:12 sy ny 3:12 teny ensikolo lahady tsara. Hebreo 4:4 amin'ny 2:12 sy ny 3:12. Ana amin'ny pejy 572 no any raha mitovitovy ny baibolitsika. Hebreo 4:4 amin'ny 2:12 sy ny 3:12. Vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra, ka maranitra noho ny sabatra roa lena, ka manindrona hatramin'ny fampisaran'ny aina, ny fanahy, ny tonona sy ny tsoka, ary mihamamantatra ny eritreritra fisainany fo. Ary tsy misy zavatra na inona izay tsy asehona trehiny, fa ny zavatra rehetra dia mianjaanja sy ariary io mason'izay farany ataontsika. Io tenin'Andriamanitra io rehefa te ampiasainao dia velona sy mahery tahaka ny sabatra, maranitra amin'ny andaminy sy ny voany. Ka rehefa tsofoka io tafasaraka ny nofo rehetra. Tenin'Andriamanitra makivaky ny aintsika, ny fanahintsika, hatramin'ny tsokatsika vakivakiany tenin'Andriamanitra itsofoany. Zay mampahiry azy. Tsy misy na inona tsy ho hita amin'ny tenin'Andriamanitra. Io no omenantsika. Ka amin'izao aladiny fiantsona zao ry havana, miantso anao ny Tompo, ianao indray ny fidiny amin'ny fanompoana maro samihafa, ho dekona, ho mpandray, katekomena, ho sampana, ary hijoro vavolombelona amin'ny fiarahamonina. Ny omeny anao koa dia amin'ny tenin'Andriamanitra, izay azoanao mandrantsana ny ratsy rehetra amin'ny fiainanao, ary azoanao mamboly sy manorina zavatra vaovao, taona vaovao, mambole zavatra vaovao amin'ny fiarahamonina, amin'ny tokantrano, amin'ny fiainanao. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen.
manoloana izany sitrapon'Andriamanitra rehetsiaka teo izany ry havana dia ndehantsika rehetra iaiky ny tsy fahamarinantsika ka anaraka hobotsika izao vavaka fifonana sy fiaingaikeloka izao. Andriamanitra tomponay, ankehitriny izahay dia tsy sahy manamaritena manoloana ny teninao. Izahay fiangonana tokoa no efa mpaminany no fidinao hitondra ny teninao ho an'ny firenenay. Mifona nefa izay satria dia matetika no tsy tsaroanay fa efa nifidy sy niantso anay ianao. Mifona aminao izahay satria tsy mahatsiaro ihany koa ny fombanao Andriamanitra teo amin'ny fiainanay. Ka matetika izay no manilika na mandaa mihitsy aza ny asanao Andriamanitra izay omeny ny fiangonana anay. Mifona aminao ihany koa izahay satria betsaka aminay no tsy mahay manongotra ny faharatsiana, ny toetra ratsy, eny fa na dia amin'ny tenanay fotsiny ihany aza. Tsy hita taminay ihany koa ny fambolena toetra vaovao mifanaraka amin'ny sitraponao. Noho izany izay rehetra ry Tompo Andriamanitray dia mifona miaiky ny fahotanay eto anatrehanao. Tsy misy manana voninahitra eo anatrehanao Andriamanitra kanefa mahatoky izahay. Fa ianao Andriamanitra mamindra fo, ianao Andriamanitra miantra sy mamela heloka, koa atsory aminay ny tananao, aizanay miverina aminao, aizanay mitodika aminao. Ka ianao no amela heloka, ombanay rehetra araka ny teninao, atsiarovanay fa efa no amasininao izahay. Mahatoky izay ry Tompo Andriamanitray, fa ny famonjena dia efa vitanao ary izany no ifalianay ankehitriny. Koa ny rahanao Jesosy Kristy Tomponay izay efa nalatsaka ao indray mandeha monja ho anay no ekenay ankehitriny ho fanadiovana anay rehetra. Mahatoky izay fa izay rehetra niaiky ny fahadisoany teo anatrehanao, mahatoky sy marina ianao Andriamanitra fa amela ny helokay tokoa, koa ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sy mpamonjy anay. Amen.
manao izay tapa-kevitra ny verina marina amin'ny tompo tokoa ry havako dia mitsangana fa amelany elokao izy. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanalahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Fa Andriamanitra tsy naniraka ny zanaka ao amin'izao tontolo izao hanameloka izao tontolo izao fa mba hamonjeny izao tontolo izao. Noho izany ry havako no hanambarana fa voavela sy voafafa avokoa ny fahotanareo noho ny anaran'ny Tompo. Sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Ifalitsika noho ny fanomezan'Andriamanitra ny Jesosy Kristy Tompo ny hira sy amin'ny fitopolo ataontsika marisitrisika ary ampifaliana. Bavaka isika rehetra ry havana. Andriamanitra rainay, Jesosy Kristy Tomponay, fanahy masina mpampahery sy mpitarika anay, misaotra anao izay ankehitriny ny amin'ny famelan-keloka izay noraisinay taminao, ny fifaliana izay mbola aorinao aty anatinay indray. Misaotra anao izay ny amin'ny teninao izay nampatsiaro anay fa efa nantsoinao, nofidinao iraka izay ary nomenao ny teninao ihany koa. Fanahinao masina nery Tompo Andriamanitray, no hombanay aizanay miazona izany teninao zany sy manatanteraka ary mitondra vokatra zany ho an'ny tenanay, ho an'ny fiarahamonina ny fiangonana izay ametrahanao anay ihany koa. Misaotra anao izay noho ny nafahan'ny fiangonana, ny aina ny fankalazananao nandritra ny herinandro sambatra, ny fifaliana izay noraisinay tao anatin'izany ry Tompo Andriamanitray, dia irina indrindra mba ho tehirizinao anananay fanantenana hitombonay amin'ny finoana ary anaovanay ny asanao noho izany fifaliana izany. Mametraka eo am-pelantananao ihany koa izay ny ahafahanay manome voninahitra anao amin'ny famarananay amin'ny fifaliana izao taona 2022 izao. Misaotra ny amin'ny fahasoavanao rehetra izay nomenao ny fiangonana nandritra izany. Mivavaka aminao izay ho an'ny mpanomponao tsirairay avy. Misy ireo izay afaka mijoro vavolombelona ankehitriny noho ny fitantananao ka nahatrara ny jobilin'ny fanambadiny. Mivavaka aminao izay mba hitantananao ny tokantrano tsirairay tahaka izany fanambinanao ny mpanomponao izany. Mangataka aminao ihany koa izay mba ombanao anay rehetra na izay mitoetra eto amin'izao fiangonana sy toerana izao. Na ho an'ireto namanay izay mamangy anay reto, ny fanahinao masina ny ampatsiaro anay rehetra fa olona efa nofidinao izay, nomenao ny teninao Andriamanitra ka izary izany amin'ny toerana sy ny fotoana rehetra. Ankininay aminao ihany koa ny fiainan'ny malagasy rehetra amin'ny famaranana izao taona izao. Ianao Andriamanitra no hiaro anay ary ianao ihany koa no ampijoro anay anananay rehetra ny fiadananao. Ianao no hanafaka anay manoloana ny aretina, ny toetrandro sy ny zavatra maro isan-karazany ka hanome voninahitra anao izay amin'izay rehetra mitranga eo amin'ny fiainanay. Mahatoky izay ry Tompo Andriamanitray, fa izay rehetra mahasoa anay dia ianao no hamporotsaka izany be dia be ho anay tsirairay avy,
koa ny vavakay dia angatahanay araky ny abeny famindramponao. Ny anaran'i Jesosy no anaovanay ny vavaka. Amen. Ny olona voavela elo kariavana dia samy joro vavolombelon'ny finoany ka ny fanekempinoana laharana faefatra ny ombonantsika rehetra. Manambara ny finoantsika an Jesosy Kristy sika dia araka ny teny Jaona mpanao batisa hoe indro zanako n'Andriamanitra sy manesitra sy araka ny teny nataony Andrea hoe sy araka ny teny nataony Natanaela hoe ianao zanak'Andriamanitra velona, ianao ny mpanjakan'ny Israely. Sy araka ny teny nataony Samaritana hoe tena nainona andre ka fantatray fa izy tokoa ny mpamonjy izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataony Petera hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona, ianao ny manana ny teny fiainana mandrakizay. Sy araka ny teny nataony Tomasy hoe Tompoko sy Andriamanitro. Amen. Afaka mipetraka ny fiangonana. Io mampanahy isika mpanay fanasan'ny tompo rehetra ny amin'ny fanasan'ny tompo amin'ny taona vaovao. Ny rafahafolo amin'ny zato ny amin'ny tenin'ny fahadimy sy fahaenina hitsangana ny mpanay fanasan'ny tompo sy ireo olona mieritreritra no atokana ho mpanay fanasan'ny tompo. Folo amin'ny zato ny andinin'ny fahadimy sy ny fahaenina. Jakoba toko fahaefatra ana amin'ny faraparan'ny testamenta vaovao any koa no misy ny Jakoba. Epistily nosoratan'i Jakoba toko fahaefatra ny andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Jakoba toko fahaefatra ny andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Vakitsika rehetra aminaran'ny tompo. Ianareo izay manao hoe anio nampitso dia ankany ananina zahay ary toetrany herintaona hividy sy varo ary azo tombom-barotra kanefa tsy malala ny ho ampitso ianareo. Inona moa ianareo fa zavona ihany ianareo izay miseho vetivety dia levona fa aleo manao toy izao. Fa raha sitrapon'ny tompo ka velona izay dia ataonay izao na izany fa izao ratsy ny firerena rehetra toy izany. Koa izay mahalalanao soa kanefa tsy manao dia elika ho azy zany. Amen. Hipetraka isika. Fotoana mampahafanafana ny fo manao projet na tetikasa na fikasana zao dia mampahatsiaro Jakoba amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo hoe
ianareo zay efa mitetitetika izy hoe azay amin'ity andeha any Frantsa, dia any Mazenga kely, dia Nosbe, andeha hividy, andeha hivarotra, anao trano, azo fiara amin'ny anambady sy ny rehetrarehetra io a vinavina rehetra tanjony io. Tsy fantatrareo nefa ny ampitso ozy izy fa nareo ne zavony mandalo misesy sy mivetivety aminy dia levony. Fa amin'ny tena tokony atao izy manetry tena hoe raha sitrapon'ny tompo aza dino zany ny sitrapon'Andriamanitra rehefa manao tetikasa, tetikandro a, tetibola. Ataovy hoe raha sitrapon'Andriamanitra ampiarao amin'ny projen'Andriamanitra ny projenao. Itsika zany rehefa manao tetikasa zany dia aza dinona Andriamanitra fa izy ny tompony zavatra rehetra angatanao io, izy ny tompony zavatra rehetra ilainao io. Amin'ny taniny sitrapon'Andriamanitra mahatonga ny projentsika tsy mivaly a, dia itsika kay tsy manana tanjona amin'ilay projet. Ny tena angatantsika dia ny moyen fa tsy tena ny voka-javatra. Ny ankamaroany zavatra angatan'olo anatin'ny vavaka dia moyen avokoa, fitaovana. Zany trano zany fitaovana, zany fiara zany fitaovana, zany bisikileta zany fitaovana. Ny ankamaroany zany a fitaovana, eo koa zany mahatonga antsika tsy mahay mangataka. Fa reseho lahatra aloha Andriamanitra hoe atao inona le trano, iza ny ampiantranonao ao, ataonao inona le diplôme, reny koa fitaovana reny, fa tsy finalité reny. Afangarontsika zany ny objectif sy ny moyen, ka mampianatra an'izany koa Jakob hoe raha sitrapon'Andriamanitra za raha tafavoaka amin'ity fianarako ity a, zao no ataoko amin'ny ray aman-dreniko, amin'ny mpiretam-po, amin'ny fireneko, amin'ny mpiaramonina. Zay no ilain'Andriamanitra fa tsy le baoritra. Ary zay matetika afangarontsika hoe mangataka tsika mbo afampanadinina dia aninona? Dia adino zany dia le izy avy eo. Mangataka tsika anao trano dia atao inona? Anao inona? Iza ny mahazo miditra ao? Fa tsy hoe manambara koa raha te hitsofoka. Fa le finaliteny dia ren'Andriamanitra ataonao inona? Raha mahazo fiara ianao ataonao inona? Izy avy mahazo mitaingina an'io entina irevo sa anina? Eo ne le mahatonga le izy hoe raha sitrapon'Andriamanitra. Miainga amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny zavatra rehetra ao anatiny ao. Na zanaka sitrapon'Andriamanitra ve ataoko taiza tahaka ny ahoana? Fa tsy hoe taiza mbomanga amin'ny tanina rehefa mibatisa hoe manaiky ve nareo hitaiza ny zanakareo. Amin'ny mariazy ne misy an'izany fanontaniana zany. Oma nareo manaiky fa hitaiza ny zanakareo araka ny finoana kristianina tanareo, fa na zanaka ary ny projenao mbola amin'ny Andriamanitra hoe atao inona izy azy io. Hitaiza olona ampitombony olony ratsy eto amin'ny tanàna, sa mba hitaiza olombanina, sa mpitombo fahoriana eto amin'ny tanàna. Zay le hoe ianao mitetika izy ankatso akaroa hivaritra hividy ianao projet mba amitamin'ilo ny sitrapon'Andriamanitra so tsy mifanaraka. Mora amin'Andriamanitra manome anao an'io. Na mangataka fahasalamana ary ianao, fahasalamana anaovanao inona? Ilaina foana zany mamitamitena amin'izay. Misy inona ny vokatra zany amin'ny fiainanao, amin'ny fiainan'ny hafa. Mamitany tena foana hoe raha sitrapon'Andriamanitra fa aza mirehire ozy ny tompo. Izay indray no ampianarin'ny tompo amintsika amin'izao anan'izao hoe manana nofinofo, manana vina, manana tanjona amin'ny fiainana fa amin'ny taniny sitrapon'Andriamanitra. Zay nge mahatonga ny vavaka ny ampianarin'ny tompo rehefa mandeha hoe ho masina ny anaranao dia maninona moa? Tonga ny fanjakanao dia maninona? Atao any ny sitraponao, sitrapon'Andriamanitra mandeha aloha voahaniny. Zay mahatonga le aomeony izy any ny sazanay ari. Fa mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ve le izy aloha. Dia anisan'ny masintsivana azoana valim-bavaka izay. Vavaka isika. Mizanonao zay tompony amin'ny mpanaivana samy tompo, misy ny eritreritra ny voatokana ho mpandray, andray zany ositra masina zany, fidinao voantsonao, menao miteninao. Miomana andray mpanasamy tompo zay mba tsy sotroana fanemelohana.
dia mangataka ny fiomana ara-panahy aminao zahay. Betsika ny fikasana rehetra mahasoa eritreretinay, mety tsy ho tanteraka izany raha tsy eo ianao. Ary nahita izany zay tamin'ity taona ity, betsika ny nikasainay rehefa tonga ny mady volana marsa dia nikatso avokoa zany rehetra zany. Mba lesinao anay zany, mba handinika ny sitraponao rehefa anao zavatra, rehefa hividy sy varotra, raha hanambady, raha hianatra, raha hanao vakansy, raha handeha ho any velany, tokony handinika ny sitrapon'Andriamanitra. Misaotra tompony amin'ny teninao. Omamy ny fananay tompo, iona aminao Kristy amin'ny fandraisana fanasany tompo. Tsy ho anay ihany fa ny hoavanay tsy manatrika eto, omano izy ireo mba iona aminao. Ny aminaran'i Kristy izay velona sy manjaka miaraka anao fanamasina amin'ny taona rehetra mandrakizay. Amen. Misy ny voantsin'Andriamanitra ho amin'ny sakramenta masina dia atolotra izy ireo ny zanak'izy ireo amin'izany 820 raitsika dia hitsangana manoloana ny alitara masina izy ireo. Ampifaliana ndraisitsika reto avatsika reto manolotra an'izany no amin'ny sakramentany batisa. Oka hoe nitsika ny teny fanorenana anateran'ny fiangonana izao sakramenta masina izao ny tompo. Efa nomenay ny fahefana rehetra nandany ndrasety an-tany, koa mandehana ianareo atao mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ny fanamasina, sady mampianatra azy ny antony izao fanaovana batisa izao. Ary ino za momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Ary aoriko ny fanekeko amiko so aminao, mba amin'ny taranaka mandimby anao, mba ho fanekena mandrakizay, mba ho Andriamanitra sy ny taranako mandimby anao aho, ary anao kosa dia ho zanako. Fa ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra amin'ny fonan'i Kristy. Fa na izy ianareo natao batisa ho an'i Kristy dia mitafy an'i Kristy. Tsy misy tsony na jiosy na grika na andevo na tsy andevo na lahy na vavy, fa iray aminy ianareo ao amin'ny Kristy Jesoa. Amen. Malola za amin'ny teny tompo zany dia miangavinareo amaly an'ireto fanontaniana ireto izay hoenon'ny fiangonana. Moa manolotra marina ity zazy ty ho Andriamanitra raitsika va ianareo? Eny tompoko. Ekenareo va nijorona amin'ny tenina amin'ny asa ho mpanombotr'Andriamanitra mahatoky ahatonga anareo fianarana ho an'io zazy io amin'ny androm-piainanareo rehetra? Eny tompoko. Ekenareo natanterahany fiangonana amin'ny zazy io ny fitaizana rehetra araka ny filazana tokony atao aminy. Itomboana amin'ny fahalalana zao fahasambina lehibe izao. Anaiky an' Jesosy tompo izy avy eo ary ahazo hery ka andany asan'ny satana rehetra. Eny tompoko. Voninay vavaka ho azy sy ampianatra azy vavaka ary ampiditra azy ho mpianatra sy kolalahady va ianareo? Eny tompoko. Ekenareo va nampianatra azy ny antony izao fanaovana batisa izao ary ezaka hitaona azy ho mpanay fanasan'ny tompo? Eny tompoko. Mandre ianareo Andriamanitra. Okarinareo todikana amin'ny fiangonana hamaky amin'ny mpahabe maso ho fanamafisana izany fanekenareo izany. Manolotra ny zanakay ho an'Andriamanitra raitsika izahay, ekenay ny hijorona amin'ny teny na amin'ny asa ho mpanompon'Andriamanitra mahatoky mba hahatongavanay ho fianarana ny zanakay amin'ny androm-piainanay rehetra. Ekenay ny anaterahan'ny fiangonana amin'ny zanakay ny fitaizana rehetra araka ny filazana tsara tokony atao aminy, mba hitombohany amin'ny fahalalana izao fahasoavany lehibe ray sy ny avy amin'Andriamanitra izao, sy anekeny an' Jesosy ho tompo mba ahazoany hery andavany ny asan'ny satana rehetra. Vonina ny vavaka ho azy sy ampianatra azy vavaka, ka hampiditra azy ho mpianatra sekololady izahay.
ekenay ny ampianatra azy ny anton'izao fanaovam-badisa izao, ary ezanay ny taona azy ho mpandray ny fanasan'ny tompo. Ny herin'Andriamanitra no iankinanay anateterahanay izany. Amen. Ny herin'Andriamanitra izay omenanareo ankehitriny hanampanareo hataterahanareo izany fanekenareo izany any. Amen. Hitsangana ary isika fiangonana angataka ny fanahy masina. Ivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra rainay io, tia dia tianay tokoa ianao ary ny fitiavanao dia mialoha mandrakariva ny fitiavanay ianao. Tsaronay izao ny didin' Jesosy Kristy Tomponay sy ny teny fampanantenana ny meny tamina ny renana ny sakramenta amin'ny batisa. Koa mitalao aminao izahay raha io, manatrehanay. Aoka ny fanahinao masina hanomery ny asa tanterahanay eto ampanaovana izao batisa izao. Fa rano mamelombelona ny zavaboary ity ary manasa ny loton'ny nofo rehetra, mba ho famantarana fanadiovana anay amin'ny fiainana vaovao amin'ny Kristy ane izao. Ity zaza ity ane izay atao batisa dia mba ho voaray mandrakizay amin'ny fanekenao, ary ampitafiony zanakao izy ampiraiso endrika aminy noho ny asan'ny fanahy masina, izay mitarika azy isan'andro amin'ny voninahitra ao. Faly misaotra anao izahay Tompo fa tanteraka ny fanindrin'ny ray aman-dreny. Miombinaina amin'ny Jesosy Kristy zanakao ny zanany ka isa voaka ny fanjakan'Andriamanitra. Ka ny angatanay fiangonana dia mba hitehirizanao ity zaza ity eo ambany fahasoavanao, ampaharitra azy hatramin'ny farany amin'ny fihavahana aminao. Ampio ihany koa ny ray aman-dreny izay mikarakara sy mitaiza mba azony manatanteraka ny fanekena nataony teto anatrehanao. Mba ny fahasoavanao ane ny ezaka rehetra ataon'ny fianakaviana sy ny ray aman-dreny ary ny fiangonana amin'ny fanabeazana sy fitezana izao zaza izao amin'ny anaran'i Kristy Tomponay. Amen. Petraka ny fiangonana. Radona ny vony Mikael. Izaho manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Hony Tompo, anaka, azo matahotra. Efa nanavitra anao aho, efa niantso ny anaranao aho. Ay ianao, ento ireo zazo zao ka tezao tsara fa zanak'Andriamanitra. Amen. Ny hira faha 127 ny saorantsika ny Tompo. Amen.
misaotra ny tompontsika ry avany amin'ny sakramenta masina izay noraisiny zanantsika. Misy koa ny fanorantenany reto catéchomène mikasa tokana mpanefana ny sany-tompo ireto. Tsangana seho amin'ny fiangonana izy ankehitriny mba hoentsika mibavaka ary mba hojerentsika raha misy afaka milaza ny tsy mahamety ny anokarana azy ireo dia mankana mpitandrina milaza n'le izy. Ramarson Anjamalala Nandrianina, Rado Meva Nirina, Rado Sotina Tantely, Irina Antenena Françoise Tanela, Randrena Arsoa Jean-Claude. Ireo izy ireo no kasaina tokana amin'ny alahady ho avy izao hivavaka isika. Misaoranao zay Andriamanitra no fahasoavanao lehibe zao nay maneho reto zanak'Andriamanitra reto anatrehanao. Ianao no mifidy, ianao no miantso, ianao no manindry, ka ianao no atateraka izany. Ka ianao Andriamanitra no anindry zay fidinao iombona tabatra aminao. Ka apetraka amin'ny fahasoavanao ny fiomanana iraram-panahy amin'izy ireo, ka ho tsy handalo foana izany fa vita tomboka ve sy tomboka vatsa anatrehanao izy ireo. Ny anaran'i Kristy Jesosy. Amen. Mahazo toerana ianareo dia azo ajonona ny rojom-bavaka. Fifaliana ho antsika nahavitany fanamasinana fanambadiana reto zanantsika. Ramilson Tiavina Alpha sy Manjaka Hery Tahina. Azana ho zareo. Ramela Irina Nico Aderlino sy Rakotonirina Gina. Ato zareo dia miaraba nareo ny fiangonana. Razafy Mandroso Elien sy Randriamaro Tsifona Mahaitia. Eo zareo dia miaraba nareo ny fiangonana. Ireto avantsika reto masina fanambadiana amin'ny heriny hitsangana raha ao. Rakotomanina tsy lavina teo sy Razafy Ndraketaka Felana Tatamo. Ireo izy ireo dia vavaka nareo ny fiangonana mba totosa tsakany sy andavany izany fanokanana izany. Saotra tompoko. Misy ny asa fampiarezana taon'ny sapana fifazana aorian'ny fotoam-pivavahana, asa fampiarezana amin'ity famaranana ny taona rahateo ny alahady farany. Aorian'ny fotoam-pivavahana dia misy ny fionan'ny komite teknika rehetra, ny teknisianina rehetra sy ny mpitendry rehetra andamina ny fitendrena 220 tahaka izany ny fitantarana ny orga lehibe sy ny syntétiseur miaraka amin'dinika io tsika ny amin'izany ianareo rehefa mirava mijanona isika izay rehetra te-hitendry koa afaka mijanona miaraka amin'izy ireo. Ao amin'ny akany ambony ny fotoanantsika rehefa mirava ny fiangonana. Ny amin'ny 10 ora zany ny fanompom-pivavahana famaranana amin'ny taona zany eto amin'ny fiangonana amin'ny 1 Desambra. Misy fanompom-pivavahana eto amin'ny 10 ora asaina isika rehetra. Iroso amin'ny rakitra isika eo ny antokopira rotota miaraba nareo ny fiangonana manontolo ary misaotra nareo mifandraisana anjaranareo ny amin'ny fiangonana dia ny tompany ombanareo. Saotra tompoko. Eo koa moa ny koral antsan'ny foloandara teo.
misaotra an'Andriamanitra isika ry havana koa afaka nanatanteraka izao fanompoam-pivavahana izao na dia misy aza ny andro ratsy izay mandalo eto amin'ny faritra misy atsika eto amin'ny firenentsika ihany koa amin'ity anio ity. Azadino fa aorian'izao fanompoam-pivavahana izao dia misy ny asa sy fampahirizana izay tanterahan'ny sampana fifoazana ny ra 7:20 sy ny 7 ao amin'ny firana FFPM no irayntsika dia tolotra ny tsodrano. Tanteraka aminareo ny tsodrano izay atolotra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ary Andriamanitry ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo amin'ny voninahiny mandrakizay eo amin'ny Kristy Jesosy rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo dia izy anie no ahatanteraka sy ampiorina ary ampitoetra anareo. Amen. Mahazo toerana ianareo ry havako. An'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.